Ampifaliana mandrakariva ry havana no ionana amintsika eto amin'ny fanarahana ny mana isanandro. Ny Genesisy 2:10 andin'ny voalohany ka hatramin'ny andininy 2:30 farany no voatendry hodinintsika anio, ary iara-mivavaka isika aloha angataka amin'ny tompo indray mba ho azavainy amintsika izay tiany ho raisintsika avy amin'izany tenin'Andriamanitra izany. Hivavaka isika. Andriamanitra rainay eo, misaotra anao indray izahay ireo menao ty fotoana ity. Ahazaonay miaraka miaino ny teninao. Ahazaonay miaraka mandinika izay nampanoratinao, fa matoa nampanoratinao zany dia manana tanjona ianao, ka izay zavatra nambaranao tao dia tianao ny ho fantatray sy hivelomanay. Ny torohevitra rehetra izay azonay raisina avy amin'izany teninao zany. Ko anio ary zahay, raha andinika izao teninao zao, ianao fanahy masina nampanoratra ny tenyany no anazavy izany aminay tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy tomponay ray io no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Genesisy 2:10 ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 2:30. Vakintsika amin'ny anaran'ny tompo zany. Ny nanaovan'ny olona ilay tilikambo tao Babela sy ny nanorokoron'Andriamanitra ny fitenin'ny olona, ary ny tany rehetra dia iray fanononana sy iray fiteny. Ary raha ny findrafindra ny atsinanana ny olona dia nahita tany lemaka tany amin'ny tany Sinary izy ka nonona tao. Ary naresadresaka hoe izy, andeha isika hanao biriky ka handotra azy tsara, ary ny biriky nataony solombato, ary ny asfalta nataony solondrihitra. Ary hoy izy, andeha isika hanao tanàna sy tilikambo ka ho antsika, ka ny tampony hahatakatra ny lanitra, dia hanao zay azo antsika laza, fandrao hiely eny ambonin'ny tany rehetra isika. Dia nidina Jehova izany tanàna sy ny tilikambo izay nataony zanak'olombelona. Ary io Jehova, indro iray fokony olona sady iray fanononana izy rehetra, ary ity vao fiandohan'ny hataony. Koa izao dia tsy hisy azo sakanana na inona izay saintssainy hatao. Aoka sika idina eny no hanorokoroantsika ny fiteniny, mba tsy fakalala teny izy. Dia tao no nampielezan'i Jehova azy hiala ho eny ambonin'ny tany rehetra, dia nitsahatra tsy nanao ny tanàna intsony izy. Koa izany no nanaovany anarany hoe Babela, fa tao Jehova no nanorokoro ny fitenin'ny tany rehetra, ary tao no nampielezan'i Jehova ny olona ho eny ambonin'ny tany rehetra. Izao ny taranak' Sema. Rehefa 100 taona Sema, dia niteraka aripakisady izy, 2 taona taorian'ny safodrano. Ary ny andro ny ainan'ny Sema taorian'ny terahany ny aripakisada dia 500 taona. Ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary rehefa 530 taona ny andro ny ainany aripakisada, dia niteraka ny Sela izy. Ary ny andro ny ainany aripakisada taorian'ny terahany any Sela dia 300 taona. Ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary rehefa 30 taona ny andro ny ainany Sela, dia niteraka any Ebera izy. Ary ny andro ny ainany Sela taorian'ny terahany any Ebera dia 300 taona. Ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary rehefa 430 taona ny andro ny ainany Ebera, dia niteraka ny Palega izy. Ary ny andro ny ainany Ebera taorian'ny terahany any Palega dia 300 taona. Ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary rehefa 30 taona ny andro ny ainany Palega, dia niteraka Andreo izy. Ary ny andro ny ainany Palega taorian'ny terahany Andreo dia 700 taona. Ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary rehefa 230 taona ny andro ny ainandreo, dia niteraka ny Seruga izy. Ary ny andro ny ainandreo taorian'ny terahany any Seruga dia 700 taona. Ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy.
Ary rehefa 30 taona ny andro ny ainan'ny seroga dia niteraka an-naora izy, ary ny andro ny ainan'ny seroga taorian'ny terahany an-naora dia 200 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary rehefa 20 taona ny andro ny ainan'ny naora dia niteraka an-tera izy, ary ny andro ny ainan'ny naora taorian'ny terahany an-tera dia 70 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary rehefa 70 taona ny andro ny ainan'ny tera dia niteraka Abrama sy Naora ary Harana izy. Ary izao ny tantaran'ny Tera. Tera niteraka ny Abrama sy Naora ary Harana. Ary Harana niteraka ny Lota. Ary maty Harana raha mbola teo anatrehan'ny Tera rainy tany amin'ny tany nahaterahany de tao oran'ny Kaldeanina. Ary Abrama sy Naora dia samy nakavady ho azy. Ary ny anaran'ny vadiny Abrama dia Sarai, ary ny anaran'ny vadiny Naora dia Milka, zanaka vaviny Harana, rain'ny Milka sy rain'ny Iska. Ary momba Sarai, tsy nananjanaka izy. Ary Tera nitondra ny Abrama zanany sy Lota zafiny, zanaky Harana. Ary Sarai vonantony vavy vadiny Abrama zanany, de niaraka tamin'ireo ka niala taoran'ny Kaldeanina akany amin'ny tany Kanana, dia tonga tao Harana izy ka nonina tao. Ary 520 taona ny andro ny ainan'ny Tera dia maty tao Harana izy. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Fahamarina vitsivitsy ihany ry havana no azontsika tsoana amin'izay novakina teo, satria hitantsika moa fa tantaram-pirazanana no betsaka tao taorinan'ny nananganana ny tilikambon'ny Babela. Ny zavatra anankiray izay hitantsika aloha, fahamarina anankiray hitantsika de izao: nanana programa mifanohitra amin'ny an'Andriamanitra ny olona. Nanana programa mifanohitra amin'ny an'Andriamanitra ny olona. Ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra no ahitantsika izany. Inona moa zany programa zany? Ny anankiray dia programa hanaka-danitra. Ary izany dia tsy afa-kory fa toy n'ilay tany am-piandohana ihany hoe hitovy amin'Andriamanitra. Dia ny hanaka-danitra, hitantsika hoe hanao tanàntsika ny tilikambo ataontsika mahatakatra ny lanitra. Hitovy amin'Andriamanitra, programa an'ny olombelona zany. Hanakatra an'Andriamanitra. Programa n'olombelona zany, fa tsy programa n'Andriamanitra. Ny faharoa manaraka izany dia izao: ny tsy hiely eny ambonin'ny tany. Ny tsy hiely eny ambonin'ny tany, hitantsika amin'ny andininy fahaefatra ny hoe fandrao hiely eny ambonin'ny tany rehetra isika. Programandro zareo zany dia ny hoe hanaka-danitra sy tsy hiely eny ambonin'ny tany. Ny programa n'Andriamanitra hatramin'ny nefa any amin'ny Genesisy 1 tamin'ny Adama sy Eva dia hoe maro afara sy miabetsaha ka mamenoa ny tany. Izany no programa n'Andriamanitra, maro afara miabetsaha ary mamenoa ny tany. Ao amin'ny Genesisy 1 andininy 9. De mbola nitoy izany, efa ringana indray ny nofo rehetra tamin'ny safodrano, no avaly mianaka no sisa. De mbola naverin'Andriamanitra indray io fikasan'Andriamanitra io amin'ny 7 ny andininy 1, maro afara miabetsaha mamenoa ny tany. Ary no amafisiny zany amin'ny andininy 7, ko ny aminareo dia maro afara
sy miabetsaha miteraha be ny ambonin'ny tany miabetsaha eny. Mazava loatra am'izany ry havana fa hatrany am-piandohana dia manana programa manohitra ny tenin'Andriamanitra sy ny programan'Andriamanitra ny olona. Ary mazava loatra fa rehefa nijeren'Andriamanitra zany de hitany hoe tsy zany eny programako e. Fantaniana mipetraka eto de ny hoe lay programan'Andriamanitra lay tsodranon'Andriamanitra azony tamin'ny Adama ve ka naveriny tamin'ny Noa, tsy tafita ve ny afatra ny nahatonga azy tsy ho no taterahiny taranaka taty aorina. Eo zany dia manana ndraikitra mifampitana ny afatra Andriamanitra ny ray aman-dreny, manana ndraikitra ny ray aman-dreny ampity zany, fa matoa tsy tafita ny afatra Andriamanitra dia ny ray aman-dreny tsy napita azy, fa angamba raha tafita ara-dalana lay afatra dia angamba mba nisy ihany tamin'ireo anao hoe oleretra ny Andriamanitra no arazam-betsika nie ka izao ny teniny hoe maro afara sy miabetsaha ary mameno ny tany ka nahoany sika no hanao programa mifanohitra am'izany ka de hoe eto sika fa tsy ely tsika. Eto ry havana de tsara ny manamarika fa ny fampitana ny afatra Andriamanitra dia adidiny ray aman-dreny. Ao amin'ny Deutéronomie sika dia mahita mihitsy ny tenin'Andriamanitra momba izany. Deutéronomie 9:9 ny 4 ka hatramin'ny 5. Hoy ny tenin'ny Tompo hoe miainory Israely, Jehovah Andriamanitsika de Jehovah ray ihany, ary tiavany Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra, ny herinao rehetra. Ary ao ka ho am-ponao izao teny andidiko anao an'io zao, dia ampianary tsara ny zanakao zany, ka resaho na mipetraka ao an-trano ianao na mandeha ny an-dalana na mandry na mifoha. Izany hoe ny ray aman-dreny de tokony hampita ny tenin'Andriamanitra amin'ny taranany. Asa fa ny taranaky Noa moa hitantsika ny hoe reto avy zany taranaky Noa zany, reo olona reo zany marobe ny voalaza eto, de ireo zany asana tsy tafita tamin'ny afatra na ahoana. De zao ary no andraikitry ny ray aman-dreny moa ny afatra ny tenin'Andriamanitra ve mba hampitaitsika amin'ny zanatsika. Fa nanjary nanana programa mifanohitra tamin'ny tenin'Andriamanitra ny olona satria angamba tsy tafita ny afatra na koa angamba niodina ny sasany, kanefa na izany aza azo inoana fa satria tsy tafita ny afatra ka de tsy nisy na de iray aza mba nitsangana hoe tsy mety zany le rehetra. Eo amin'ny fiarahamonina ihany koa ry havana, ianao zay fa nandray ny Tompo, kristianina ianao, aoka ho ampitainao amin'ny akonanao sy manodidina anao ny afatr'Andriamanitra, fa ny afatr'Andriamanitra no hitondra fiadanana ho an'ny firenena. Fahamarinana faharoa, tao Babela no ny andohan'ny tenim-pirenena samihafa. Ny 15 ka hatramin'ny 15 noho ireo olona reo nanohitra ny fikasan'Andriamanitra de mba handravana ny fiaraha-miasa zay nanohitra ny fikasan'Andriamanitra dia nanjary tsy nifakahazo fiteny izy rehetra. Babela inona ny dikany? Fanorokoroana. Inona ny nakorokoro, nakorotana, teny nakorotana. Ny zavatra hitantsika eto zany de zao, nanjary ny sakana ny programan'olombelona manohitra ny programan'Andriamanitra ny fiteny tsy nifakahazo intsony. Hitantsika am'izany ry havana fa Andriamanitra dia manana programa entina manatanteraka ny programany. Ny olona manohitra ny programan'Andriamanitra. De zao no nataon'Andriamanitra. Tsy nataony hoe nifamono reo na nataony hoe nanao an'izao reo fa tsy nifakahazo teny reo. Ary rehefa tsy nifakahazo teny izy, ny sasany ngambana nanao hoe tondray briky le roa nefa rihitra ny hoentin'ny sasany. Satria tsy nifakahazo teny tsony izy rehetra. Inona ny lesona azo sika raisina amin'izany? Andriamanitra amin'ny fanatanterahana ny programany de mahay mampiasa zavatra zay tsy eritreretintsika fa eritreretin'Andriamanitra izany. Ny ely atreo ny olona ary dia nanjary tsy nifakahazo teny izy de niparitaka. Fantaina napetraka moa de hoe tamin'izany fotoana zany ary vareo de efa nisy ny teny malagasy, efa nisy ny teny frantsay,
efa nisy ny teny anglisy, efa nisy ny teny espagnola, efa nisy ny fiteny amin'ny foko samihafa. Zao fotsiny loha ny hitantsika eto hoe nakorotan'Andriamanitra ny fitenenana, tsy ny fankahazo teny tsony izy, de ny tsaratra ny asa Andriamanitra ihany no mpandresy. Tsy tsara ny miady amin'Andriamanitra fa tsara ny manontany an'Andriamanitra hoe inona marina no hevitrao Andriamanitra, inona marina no hevitrao. Tsara ny mamantatra ny sitrapon'Andriamanitra aloha vao manao, satria ny rao manaonao foana, fa ny programan'Andriamanitra ny tompony tantarany io Andriamanitra io ary zany ny mahatonga antsika hivavaka ho an'ny firenena manoloana ny zava-misy tsy fantatra izay tena programanao Andriamanitra. Zay de mihevitra fa izao fa izany marina ve ny tena programanao. Izay samy milazany zao zany samy hevitray ary de manjary tsy mifankahazo teny zahay. Aiza marina ny programanao Andriamanitra. Anjarany tsirairay avy ny mandinika manoloana ny tsy fifankahazo an-teny mba tsy fampitsaratsara re isika, fa ny mifampitsaratsara ny mitsara zavatra anankiray ny manahirana io manahirana io. Hoty rangahy anankiray tao aminay ozy maromaro ny vahiny, ka vahininay maromaro ozy dia samy fandimbo mankany amin'ny dosy zany, ka niditra tao amin'ny dosy aho ozy de nolemako ozy ny borosy nify ny vadiko, ka noho nefa hiditra nakany amin'ny dosy ozy ny vadiko, de zao ozy nataony hoe nisy nampiasa ny borosy nifiko, borosy nify lena no hitany, fa ny tao an-tsainy de hoe nisy nampiasa. De ny teny moramora hono rangahaka nanao hoe tsy nisy nampiasa sery ny borosy nifinao fa nolemako borosy nify lena no nadika hoe borosy nify nisy nampiasa. Ary noho zany dia tsara ny andiniantsika marina ny zava-misy hoe ahoana marina moa ny marina am'ty zava-misy ty. Fa indraindray manko mamitaka atsika ny zava-misy. Hoy ty tovolahy anankiray koa hoe ndray mandeha hony izy nahita fangaraka de sositra izy de vonoiny le fangaraka, de napetrany teo ambany ventilateur miodina, de nidina tonga hony le zandriny de nanao taminy hoe ty adalany ty fangaraka de mamono teny eto. De zao hono ny teny le zokiny hoe diso sirsea, tsy namono tena le fangaraka fa zany namono azy de napetrako ambany ventilateur le izy. Hitatsika am'zany ry havana ny tsy maintsy andiniana lalina ny zavatra anankiray fa ndrao diso hevitra tsika ary noho izany fantaro lalina ny sitrapon'Andriamanitra, aza maika hitsara ivelany fataro marina ny zava-misy ary indrindra fataro tsara koa ny tenin'Andriamanitra fataro tsara ny tenin'Andriamanitra sao de sanatria manjary tsara an'Andriamanitra sika. Noho ny fotoana ry havana dia tsy maintsy mamitiny sika, fa ny farany fahamariana farany zay zavaiko aminareo de ny hoe tany Kanana ny tanjony tera araka ny programan'Andriamanitra zay ho hitatsika, nefa ny orom-ponena natao arany izy de maty tao. Programan'Andriamanitra raha nano torohevitra ny tera izy satria hitatsika fa tera no rainy Abrahama, ary Abrahama hitatsika manaraka fa hoentin'Andriamanitra ao any amin'ny tany Kanana. Saingy zao tsy tena nahafantatra marina ny programan'Andriamanitra ve tera niala tany oran-kaldeana ho an'ny Kanana izy, zany mihitsy ny voalaza. Ary tera nitondra ny Abrahama, zanany Slota, zafiny, zanaky Arana ary Saray vavinantony vavy, vadiny Abrahama zanany, de niaraka taminareo ka niala tao oran-kaldeana hakany amin'ny tany Kanana. Izany nefa programan'Andriamanitra tao amin'ny tera ho any amin'ny tany Kanana. Fa saingy zao no ny tonga tao Arana izy, tany mahavokatra be Arana, tany tsara Arana, de ny orom-ponena nataondray izy tsy tanteraka ny programany. Saingy zao Andriamanitra mahana programa tsy maintsy tanteraka ho hitatsika manaraka zany. Inona re no azontsika raisina am'zany? Ny programan'Andriamanitra amin'ny namonjenanao, ny atsonanao niala ho any avy any oran-kaldeana, miala veto am'ty zao tontolo zao ity ho any Jerosalema vaovao. Zany no programan'Andriamanitra ny amin'ny fiainanao. Aza mijanona tenatena an-dalana manolo tena tsapatapany ho an'Andriamanitra. Mba manaraka amin'ny programan'Andriamanitra ihany saingy mahita toerana tsaratsara sy tahakan'izao de adinoina le programan'Andriamanitra hitondranao ho any Jerosalema vaovao. Aza takalo ny Arana Kanana
azo takalo any arana Jerosalema efa nomanin'Andriamanitra ho anao. Reo ariavana ny fahamarinana zay hitantsika tandremo ny programa manohitra ny programan'Andriamanitra. Fataro tsara ny programan'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Fandrao dia manao tilikambony Babely ary farany azadonoina fa raha ny programan'Andriamanitra ho anao tsy hipetraka ny arana raha miala ny orany kaldianina fa ho any amin'ny tany Kanana. Rehefa miala teto amin'izao tontolo zao tsy naman'izao tontolo zao intsony ianao fa natsoin'Andriamanitra anaraka azy aza mijanona tenatena lalane Jerosalema vaovao mitarigetratsika. Hitoetra ho amponao any zany ka na inona miazo anao eto amin'ity zao tontolo zao ity harana tsy hipetrahako zany tsy atakaloko any tany Kanana zany lay Kanana ny lanitra. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra ivavaka isika. Faly loatra ny fonay Tompo satria tena ampy ho anay ny fampianaranao menao anay amin'ny fandiniana ny teninao. Mahana programa amin'ny fiainanay tokoa ny ianao ary ambaranao zany fiainana mandrakizay zany. Zany ny programanao ho anay fiainana mandrakizay nomen'Andriamanitra atsika ho ny voasoratra. Nomeny zanany lahy tokana mba tsy ho very rehetra mino azy anana fiainana mandrakizay. Aza vela anadino zany zahay ry Tompo ka hijanonao harana nefa nentinao any amin'ny tany Kanana. Hanakalo izao tontolo zao amin'ny Kananany lanitra ve ho sanatriany zany ry Andriamanitra eo. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo nanaovanay zany vavaka izany. Amen.